Mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy voalohan'ny volana janoary 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 2 janoary 2026 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobombe hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana miatoato indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onjy iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, rahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa manomboka ny alina ka ho folo kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onjy iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Manoratra ny Taolagnaro, andrahona vitsy, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny faran'ny fe-potoana, an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona Mahalana, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora manomboka ny alina, manonjabe na airy ny ranomasina, haavon'ny onjy roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa izany amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra hahatratra roa metatra any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onjy aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, mety hisy orana tandrifin-drahona vitsy amin'ny maraina, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja andinany aotra faingo dimy metatra.